Ho fanomanana ny taom-pambolena 2019, 2020 dia nidina ifotony tany Ambohitrimanjaka ny teknisianina teo anivon'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Jono ny 1 oktobra 2019. Nijery ny olana amin'ny tsy fahampian'ny rano eo anivon'ireo tantsaha mpamokatra tany an-toerana. Velon-taraina tokoa mantsy izy ireo teo aloha noho ny tsy fahampian'izay rano izay ary maina tanteraka ny tanimbary. Ho tsinjaraina araka izany ny rano mba samy hahazo tombontsoa avokoa ny tantsaha mpamokatra tany an-toerana. Ny vahaolana nentina aloha izany dia nijery ifotony ilay olana tety an-toerana izahay hoe inona ilay izy an, dia rehefa nodinihana izany dia io ilay resaka fifandrindrana amin'ny resaka tetiandro io izany no tena tokony haverin'ilay mpahazo tombontsoa, izany hoe mila mivory izany ry zareo an, dia mamerina an'ilay mamerina mametraka an'izay karazana ohatran'ny hoe tour d'eau moa no fiantsoana azy amin'ny terme technique na le hoe tetiandro izay an, dia eo koa moa izany an ny anankiray hitanay an, le hidin-drano eto amin'ilay barazy empirique eto koa tokony hatsaraina kely satria lasa betsaka loatra koa le rano very. Raha hoe tokony hiditra aty amin'ny tanimbary izany, dia izay no torohevitra omenay an'zareo hoe tokony soloina izany izy io, satria raha mahita isika izao dia gony no ao, kanefa tokony hazo na hoe poutrelle izany izy io, dia tokony hatsaraina izany. Zava-dehibe araka izany ny fepetra noraisin'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Jono, satria mifototra amin'ny fisian'ny rano ny famokarana vary izay foto-tsakafon'ny Malagasy. Ka ny fahatongavana namaha ny olana dia nanampy betsaka ny vahoaka nahafahana nihaino ny tarainan'izy ireo tamin'izay tsy fahampian-drano izay, tamin'ny alalan'ny fifampiresahana sy ny fifandaminana teo amin'ireo mpampiasa ny renirano. Zao izy moa zany zao fa mitomboka mivaha moa zany zao ny olana. Mino aho fa raha izao rano midina zao aloha afa tena betsaka ny efa voavaha ny olana am'izao rano efa midina zao, fa ny angatanay mbola miezaka ihany mbola mamaha an'le olana ihany mba tsy hidivan'le samy mponina ety an-tanàna zany, de miezaka samy mamaha olana zany e, na ny any ambony na ny zahay ety de samy miezaka mamaha olana hoe inona fa tsy mino aho fa tsisy olana zay tsy voavaha.